Izay ny amin'ny fanisan'ny fepetra goavana noraisin'ny fitondrana ny famerenana ny fanjakana ny tany midadasika lava volo izay nasiana fanovana zany eo ihany koa ny fanovanana fanafoanana ny enim-bolana ny famindrana ny tany amin'ny mpandova makasika izay indrindra moa dia nitondra ny fomba fijery ny ministera mpanjakana misahana ny tetikasa ny filohan'ny repoblika ny fampitaovana ary ny fanajarena ny tany ny zava-nitranga moa zany amin'ny akapobeny dia tafiditra ao anatin'ny fanatsarana avokoa ireny rehetra ireny toerana telo dia mampikony mananjary ary sakay no atao fitaratra amin'ny fampiarana ny famerenana ny fanjakana ny tanyny dadasika lava volo eo amin'nyisy mpanjakana rivo rakotovao nambarany ihany koa fa manomboka ny alatsinainy moavy izao dia efa hanomboka ny fampiarana ny fanapa-kevitra nyraisin'ny filoham-pirenena mikasika amin'ny fananantany fantatrisika fa misy an'ireo tanyny dadasika eraha madagasikara tamin'ny andro mety talohan'ny fanazontsika fahaleovantena ary zany rehetra zany dia lasa le tompony a tsy nanajary ny tany tsony le tompony na vahinona tompo tany a ka ny tany tsy azo atao an'izany rehefa tsy eo anao mandritra ny fotoana maharika dia sotoiny fanjakana ny tany eo ny tsy masina fandaminana satria ny andraintsika zany dia mieritreritra hoe tsy eo le tompony iny a dia miditra le olona zay tsy azo atao fa fanapa-kevitra ny filoham-pirenena zany dia hoe sotoiny fanjakana iny a dia ho amena ho zaraina amin'ny olona zay tena raha mainty milaly azy eo nytandremana eo satria eo koa mbola misy manahirana hoe indraindray tsy ilay olona tena nanao manamainty milaly no tonga mangataka an'la tany zay zolo mangataka azy a fa la olona teoriana na mahay taratasy eo amin'ny fiarahamonina no mangataka dia mangasy asy la olona marobe ao an-tanàna hoe satria do misy olona anay ty nahazo an'la taninay zay zany tsy maintsy alaminy zay a ary manomboka amin'nylatsinainy zay dia anao toko hoe fampalana bebe kokoa amin'izay a hidiny eny enikanja mihitsy raha zay nytenany azy a afantarina amin'izay ary miara-miasa be indrindra amin'ny kommuna ny fokotany a ny olon-dehibe ao an-tanàna satria anamasino irakotony nanajarany tany io fa tsy le rasoa mangataka tatsy a mila tsy ny fanjakanareo zany fa mila le praimonina eo manamafy an'izay a mikasika ny famindrana ny tany amin'ny mpandova dia laza amin'nisy mpanjakana fa raha roa isanjato ny sandantany ny sara ny famindrana tany tamin'ny mpandova dia ho maimaim-poana izany tena baiko moa meny filoham-pirenena zany hoe reny zany anisan'ilay olana efa nijery antsika nandritra n'izay taona lasa hoe ina moa dia anisan'ny fototry ny olana dia le voalohany zao le resaka hoe le resaka fanovana fatatra zany nisan'ny betsaka indrindra ao miresaka amin'ny problema fananatany lasa enintsika fiarahamonina ireny hoe ny mpianaka ny piraitapo miady a miresaka lofa dia amoraina zany lay izy a taratasy atao manara-dalàna kosa nefa fa lay tany amin'ilay hetra zany a no foanana mandritry ny enim-bolana lehibe zany a raha porisihana angavy anareo ena manjery voian'izany satria aloha ho eniny rehetrarehetra hoe misy an'izay a fa izahntsika mena manjery arak'izany dia mihatra avy hatrany ny fampianana ny fanapa-kevitra ho filoham-pirenena amin'ny famerenana amin'ny fanjakana ny tamin'ny midadasika lava volo ary ny fanaovana ho maimaim-poana ny famindrana tany amin'ny mpandova